Laharana fahatelo no azon'ny kandida Yakatali Ali Houssen dit Omeo Lala Rambo nandritra ny fisarihana antsapaka ny laharana izay hoentin'ireo kandida mandritra ny fifidianana izay hatao ny faha 11 ny volana desambra ho avy izao. Nilaza moa ny tenany fa ho fampandrosoana an'i Morondava ary ho famaliana babena an'i Morondava no antony mbola hirotsahany amin'izao fifidianana Atao ny faha 11 ny volana desambra izao. Tsika Soavinjanahary nahazo lalana fahatelo amin'ny fifidianana mera Morondava amin'ny iraika amin'ny onze décembre izao. Ny laharam-pahamehana dia tsika raha sitrapon'ny Tompo handiny fotoana propagandy izay vao afaky manolotra an'ilay asanay izay zavatra tokony ho ataonay amin'ny propagandy rehefa tonga fotoanan'ny propagandy. Isaorana Zanahary tsika aloha fa vonona satria tsika moa efa nilatsaky tamin'ny fifidianana ben'ny tanàna farany teo tsika efa nilatsaky efa vonona tanteraka tsika. Mahatonga anakay mbola nilatsaka dia za moa olona teraka tamin'ny Menabe tatiky, taovako latsaka tatiky dia mba manana faniriana Hampandroso ny Morondava malalantsika tiky dia mino zao satria raha vao manao zavatra avy amin'ny fo dia mino zao fa ho ampian'i Zanahary amin'ny hampandrosoantsika ny Morondava malalantsika tiky. Ny zavatra tokony harenina aloha dia betsaka be, maro, maro tokony zavatra harenina. Voalohany sy farany mila harenina ny tanàna Morondava tiky ary tsika raha sitrapon'ny Tompo hiezaka mafy.